Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Antsy taza-maso. Indray miseho nosoratan'i Rabemila Nomena. Rondro sy Lanto ary Ida, miaraka amin'i Régis sy Arliva no hamelona ny tantara. Jean Jacques Randrianarivony no nikajy ny sehatra teknika, Anjariliva no nanatontosa. Hay ve miaro ihany e? Za ihany ka. Manahoana mama? Manahoana anaka? Tonga vao maraina izy izany an? Efa mivalo latsaka kosa ange izao e. Marina hoe? Ee. Hum, lasa aloha fa ao an'efitra ao Sandy raha tadiavinao e. Mandra-pihaona ary mama. Eny ary. Any ray. Sambatra re tsy nareo izany. Amin'ny valo latsaka fefany dia mbola eo am-pandriana foana. Hay ve miaro e. Manahoana miaro? Manahoana Sandy? Ka hitanao fa manonitra ny torimaso tsy azo hatrizay re e. Mandra-piasa indray dia mba. Marina aloha izany e. Ary dia araraoty tsara fa rehefa miasa tsy misy toy izao intsony e. Fa dia ny congé 30 andro isan-taona sisa no atao ka maty kaonty. Fa zao akia, zao no anton-diako. Andeha rahampitso. Fa andeha aiza indray e? Ei, enao koa dia efa miferinaina ery. Ka tsy hoe miferinaina ange za ry Miaro e, fa ny anao efa ho lavako. Izany hoe no avintsika ange ho any Banjinina e. Ay, ay ndry ihany izany e. Dia, dia firy andro indray izany ianao izao no any? Amin'ity mety haharitraritra kely satria farany. Hay moa farany tokoa amin'ity e. Mhm. Hay moa efa ho vita kosa ny mémoire tiako. Eh. Izany ianao no any e. Ny fanontaniako ange mbola tsy nivalian'i Miaro e. Asa. Eo amin'ny tapa-bolana eo angamba na rotokom-bolana. Arakaraka e. Andrekiako. Hay tena ela be e. Na za aza ve tsy efa mahita asa mandra-piverina ao e? Ka atao ahoana ary e? Ka atao ahoana ary ko? Misaotra ry fa indry koa ange ka efa mba reraka tamin'ireo soutenance an-dry ireny e! Jereo ange ity ndry a! Hum! Lali-maso be mihitsy. Maka aina tsara aloha fa ny lehilahy ange tsy maintsy maharitra mafy vao tena lehilahy e! Ary inona indray izao ity mahalasa saina an-dry ity? Miaro ah! Hum? Izaho hanaraka anao. Ahoana? Hanaraka any tsy taza-maso? Ie! Sady inona koa moa no fakany an'azy eto an-drenivohitra maloto rivotra eto e? O ry zandry ah! Mbola tsy mpivady ange isika e! Ka haninona? Hifampitarika toy izany sahady ve? Aa, te ho afa-baraka ve e? Ka isika ange hoa efa vita vodiondry e! K'inona indray ary ny olana? Sady amin'izay isika afaka mifanampy amin'ny stage-nao. Aa, tsy mety re izany ry Sandy a! Sady tsy misy fotoana iarahantsika akory raha izany no tadiavinao. Amin'ny atoandro aho mitsabo, ary amin'ny alina kosa manao tatitra sy famintinana ny zavatra hita nandritra an'iny andro iny. K'za ange hoa mba te hahita izany tanàna manan-tantara izany ry Miaro e! Ka reny efa voatantarako anao ireny daholo re ny zava-misy any e! Hitanao angamba ireny fa dezaka be tsy misy neninona. Tsy hitako mihitsy re izay andehananao sy andrerahanao tena any e! Manataveza tena kely aloha fa aiza re no dia hisy vehivavy kaozatina kely io no vadiana dokotera? Andray kosa e! Eny e! Matavy moa ny olona ko! Oh, ka rehefa mba fomba fiteny ihany re izany ry Sandy a! Fa tsy mahazo manaraka an'izany ianao Sandy a! Tsy ny tany koa ange no fady fa ny vavam-bahoaka e! Matin'ny tahotra any fotsiny ianao fa any ange ka mbola be mpamosavy sy mpanao ody gasy e! Aa, zaho hanaraka an'i Miaro ka. Aa, hatramin'ny oviana indray ary ity midongodongo ity? Sandy a! Amin'ny maha mpivavaka antsika anie no tena tsy hanekeko an'izany e! Azonao angamba ny tiako ambara? Fantatro ange ny atahoran'i Miaro e! Nefa isika ange hoa tsy araka hatory e! Sandy a! Eritrereto fa tapa-bolana ange hoa farafahakeliny tsy maintsy hijanonana any e! Dia raha tapa-bolana dia maninona? Fantatrao tsara ny fivavahantsika ary aza mitondra amin'ny fakam-panahy nefa raha isika aza mitondra ny tenantsika amin'ny fakam-panahy na matanjaka aza ny finoana iza no manome toky fa tsy ho lavo? Miaro ah! Tsy dia niaraka aminao velively ange hoa ny andehanako any e! Fa liana amin'ny zavatra notantaraiko momba an'io tanàna io angaha ianao? Izay indrindra. Mba te hanatri-maso re za e! Hein. Tsarovy anefa ry Sandy fa na zavatra tsara aza no ao an-tsainao, ny devoly dia hanararaotra ny toe-javatra hamily ny lalana hafa. Matokia ianao ry Miaro a! Tena matokia aho marina e! Sambatra ianao ry Sandry afaka matoky ny tenanao. Tsy afaka hanery anao hijanona aho fa hivavaka mafy tsy haneken'i mama ny handehananao. Izay mahasoa re ataon'Andriamanitra ry Miaro a! Eny e! Nefa mazàna isika olombelona no manao dingana voalohany ho amin'ny tsy mahasoa. Dia lazaina avy eo fa na ny tsara na ny ratsy dia fandaharan'Andriamanitra. Koa na Jesoa koa aza ange mba nalaina fanahy tany an'efitra dia mijoro e! Ataoko angamba fa ampy izay. Tsy tokony ho korontanin'ny parasy ianao fa asa aloha izay famaizan'Andriamanitra. Famaizan'Andriamanitra? Ee. F'inona ny antony ilazanao an'izany? Fa ity di-dohanao nanaraka aty amin'ny dezako ity ka. Tena tsy namela anao mihitsy aho raha tsy tanteraka ny sitraponao a. Shh! Ny anao koa izany foana. Ho hitantsika eo tsara ange e! Izay raintsika tsy hampatorian'ny parasy an, na za na i Miaro. Ny parasy ve moa haninona fa ny mpamosavy no tsy laitra e! Han? Fa angaha misy mpamosavy moa aty? Eny ho'a. Fa angaha moa tsy efa fantatrao izany ka? Shh! Za aloha tsy matahotra mpamosavy e! Inona koa izany vadina dokotera saro-tahotra izany? Hein! Eny ho'a e! Sady efa tonga aty ary ka hatao ahoana intsony? Aza matahotra kanjoko fa tsy misy manadala anao zany io e! Zay mihitsy. Ato mantsy no tena fatoriako rehefa mankaty ahy e! Ka efa nataoko nahita fasana daholo izay manany ahy rehetra teny am-boalohany. Ny atsy amin'ny efitranoko aza io izao no mety hanahirana rahariva. Dia tsy matahotra ve Miaro e? Enao aza no atahorako kokoa amin'izao alina izao noho ny mpamosaviko. Izany ve? Ee. Hafa indray izany. Mikendry amin'ny fomba rehetra ange ny devoly ry Sandy e! Ny mpamosavy izao an, fantany fa tsy havoa mihitsy fa ianao. Isika irery no ato ambony rihana ato mantsy e. Dia maninona? Aa, fa aleo amin'izay aloha andeha ka. Dia tafandria-mandry dia manofisa mamy. Nefa aza dia mieritreritra nofy habe loatra aloha mandritra ny fotoana maha tia antsika raha tena tia marina ianao. Ianao koa angaha tonga dia hatory e? Fa inona ary no mbola atao e? Vao amin'ny fito ange izao e! Za mbola maka boky fa tsy mahita tory amin'izao ora izao aho. Aa, ka ze tianao atao re ataovy fa aleo ampiana fotsiny ny labozia raha izany ka. Efa ampy re io e! Aza mandanindany foana fa tena efa ampy io. Aleo mahita ny vola lany toy izay mahita ny solomasonao mihamatevina re e! Izao no mazava tsara ka. Misaotra ary Radoko a! Dia aza adinoina fotsiny mitsoka an'ireo rehefa hatory ianao fa sao mandoro tranon'olona a! Dia hidio tsara avy aty anatiny ny efitranonao. Eny re e! Fa tafandria-mandry ary e! Oay! Farany! Oka zava ny resaka fa tsy misy lalan-kafa ivoahana any amiko any raha matahotahotra eo rehefa misasaka ny alina a! Eny re e! Fa nareo koa be famepetra ohatr'ireny inona ireny? Mihevitra ho kanosa mihitsy mantsy Miaro ity an! Mangina izany alina izany androany e. Ha! Vao amin'ny fito kosa moa izao ka. Fa tsy haiko hoa fa ohatran'ny misy zavatra mandinidindina ahy izany hatramin'ny nahatongavanay sy Sandy. Tsy azoko mihitsy ny haiko fa miahiahy zavatra izany foana aho. Dia sanatria ve ho resin'ny fakam-panahy izay Sandy? Humm. Toa sarotra ho an'ny saiko na dia ny hieritreritra an'izany fotsiny aza ka. Tsia. Rehefa tena dinihana dia tsy izany mihitsy no loza mananontanona anay fa zavatra hafa. Ny fijerin'ny olona no manambara an'izany amiko. Asa raha nahamarika kosa izany fa hafahafa tokoa ny fijerin'ny olona ahy sy ny fihetsiky ny olona amiko aza androany. Ity resaka ivelany ity no tena malaza ny saiko. Dokotera, misy resaka tiako atao aminao. Ahoana izay ry Felana? Izany hono dia vadinao io ramatoa miaraka aminao androany io? Ee, Sando no anarany. Fa ahoana? Ary toa lasa saina be ianao izany? Dokotera? Ahoana e? Tsy tokony nentinao taty io ramatoa io. An? Fa maninona? Vadiko dia tsy mahazo manaraka ahy amin'izay tiako aleha e? Izany hono dia hiray hevitra ve nareo dokotera rahalina? Tsy azoko ny tena ametrahanao an'izany fanontaniana izany. Humm, aoka ihany ary re e! Fa inona no tian'i Felana hahatongavana e? Aoka ihany re amin'izao e! Aleo rahampitso resahako aminao ny antony raha toa ka mbola velona aina e! Tsy azoko. Zaniko. Fa hisy hamono angaha ny vadiko sa izay roa mihitsy anio alina? Tsy nety namaly ny fanontaniako akory Felana na nihodina ary nanao veloma. Fa vao teo indray, nony nanao tafandrimandry ingahy Rasely dia hoy izy hoe, Tafandrimandry ry izy roa. Samy ho velon'aina soamatsara anie isika ka ho tratra maraina indray. Nangoritsina ary saika hanontany ny anton'izany firariana hafakely tsy fanao izany. Nefa toa nisy nahazo ny lelako ka nihenahena fotsiny aho. Ary sao dia mihevitra angarom-bava an'izany aza ny mpamosavy eto. Iza no mahalala raha efa nanomanan'ireo mponina hafahafa ireo vady aty aho? Sady tsy tia vahiny hono mantsy ity tanàna ity. Indrindra raha vahiny vehivavy. Iza tokoa moa no mitantara an'izany tamiko? Hum. Aleo matory fa ho hita eo ihany izany ka. Oadray! Fa feon'inona koa izany? Ah! Marina mafy tsy nisy feom-behivavy narahan-javatra nidoboka teo. Tsia! Tsy manofy aho. Oay! Nefa toa mangina be ange e! Tsy misy nenenina intsony fa dia izay ihany. Ary akaiky be avy eto am-baravarako eto mihitsy angamba izy teo. Aleo aloha jerena ny ora. Amin'ny roa latsaka dimy minitra. Tena ao anatin'ny fotoana fivoaham-pamosavy izao. Nefa toa feo an'izany ange ilay izy e! Loza marina! Inona no atao? Hovohana? Sao dia vandriky ny mpamosavy ka hanahirana ahy izao ka! Dia avy eo izy mianakavy no hirohotra akao aminà dia manao tambabe ahy? Tsy hovohana indray e! Sao dia izany ry avo izao valian'ilay Carissa ny tany ary dia mitsito am-baravarana ao. Izao mihitsy ilay zavatra tena tsy tiako. Za rahateo tsy manana fiadiana afa-tsy ity antsipika kely ity. Ny mpanjaka ben'ny tany koa adinoko tatsy amin'ny efitra izany. Nefa inona koa moa no ratsy nataoko teto amin'ity tanàna ity ka ikendren'ireo hamono ahy? Pff! Aleo rangahy jerena ihany fa samy mpilalao faty na ny mpamosavy na ny dokotera. Atosika moramora sisa dia tsolofina amin'ny lamo teposy. Ee. Tena misy manohana ny varavarana. Sandy! Sandy! Sandy ity miapatra ity! Sandy ah! Fa maninona ianao e? Oay, tsy mahatsiaro tena sa maty? Aa, aleo jerena ny masony. Torana fotsiny ka. Mbola mitepo tsara koa ny fony. Misaotra Andriamanitra. Aleo entina etsy am-pandriana haingana. Dia hidiana tsara koa ny varavarana fa sao hanampy trozaka eo ny sasany. Ah, izay haingana aloha ny alikaola sy ny fitaovana samihafa. Ary iza koa re no nitsoka an'ilay labozia teo e? Aiza indray izao ny briquet? Ah, aty eto ka. Aleoko sehana moramora amin'izay. Sandy a! Sandy! Fa maninona ho ahy ianao e? Tsy misy maratra mihitsy anefa ny tenany manontolo raha ny fijeriko azy izao. Oay, iny eny fa nihetsika ka. Tsy tiany koa ny fofon'ilay alikaola. Oay, iny fa nihiratra ny masony. Fa, fa, fa aiza izany e? Aty Antsitazamaso ka. Antsy, Antsitaza, Antsitazamaso. Andriakaiky ô! Todorana indray? Ry lanitro! Fa loza inona ary ity? Sandy a! Sandy! Miaro ihany ange ity e! Hay nakibony fotsiny ny masony ka. Mi, mi, miaro. Ie, izay ihany ity. Fa inona no mahazo anao e? Tetsy am-baravarana ange ianao no nitsitra e. Ma, matahotra ary miaro. Matahotra. Matahotra inona ianao e? Miorina re ny lohako e. Arovy ary miaro a. Ka efa eto ange aho. Ary mangovitra be nge ianao izany e! Tena mangovitra be mihitsy! Aiza marary anao? Ha! Mikatokatoka tsy mahaloa-be koa ny vavany marina. Aleo tazomina mafy aloha izy ity hitsaharan'izany fangovitana be izany. Mi, miaro, matotoa. Ahoana tsara hoe? Nahita matotoa ary miaro. Matotoa? Tena hitako maso mihitsy dia notsapain'ny tanako e. Arovy ary miaro a. Tena matahotra aho. Aza mangovitra be intsony moa dia tantarao amin'ny fo tony e. Efa eto anilanao aho izao. Inona marina no nanjo anao e? Vao lasa kelikely iny ianao ry Miaro alina an, dia ilay nolazaiko taminao hoe namaky boky aho. Afaka adiny iray anefa dia izao ny zavatra niseho. Ary nanina tampoka teo ary ilay labozia teo. Tonga dia niara-maty izy roa marina. Nefa tsy nisy rivotra teo an. Tsy nisy zavatra nihetsika mihitsy. Aleo rangahy aretina indray fa vao amin'ny firy izao an. Ary nankaiza ary ilay afokasika teo? Tena teto mihitsy nefa no nasiako azy teo raha tsy diso ny fitadidiako. Eny e, tena teto mihitsy. Ary, ary toa misy mitazona ny tanako. Misy mitazona mafy mihitsy. Sintominy aho. Kay! Avelao re ny tanako e! Ary feon'iza koa izany? Izay fa navotsy indray ny tanako. Haingana misitrika hoy izy mantsy ahy. Hay! Tena mangovitra be aho izany marina. Tena misy matotoa mihitsy ato amin'ity trano ity e! Tsy, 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 tsy mahaloa-peo aho izany. Izany, izany mandeha manisakisaka entana izany ilay izy. Ary tena akaiky be mihitsy izy izany. Tena misy olona mipetraka eto ambony fandriana. Ah, izay fa misisika eto akaikiko izy. Ingeny ny lamba. Ah! Izay no fatahorana voalohany nahazo ahy ry Miaro a. Ary sao dia mba nanofy ary ianao? Tena tsy nanofy mihitsy aho ry Miaro a. Mbola miorina foana ny lohako hatramin'izao. Sady tena hatsatra be anie ianao e! Mitonia aloha e! Mitonia aloha. Rehefa avy eo tohizana indray ny resaka. Tena mangatsiaka be nge za zany ry Miaro e! Ka tsy misy lamba intsony ange e! Hay, ity misy lamba ihany ka. Ity no rakovako tato fa ny sisa nomeko anao daholo. Sa aleo ary aloha ianao hakako blouson e! Aa! Aza mihetsika eo ianao ka! Haka blouson vetivety etsy ary ry Sandy a! Sandy fotsy. Matahotra ange za ry Miaro e! Dia ze zao ve dia haninona e! Anaovy ity dia tohizo ny tantara ary e! Mpihena ny jiro? Aa! Fa hamono ahy mihitsy ve ianao ity e? Oay! Mangina hoe ianao? Renao izany? Izany zavatra mikorofodrofotra be izany. Tsy avy any ivelany izany fa ato an-trano mihitsy. Tena izay ilay izy ry Miaro a! Hay! Tazomy mafy aho ry Miaro fa tena matahotra aho. Mitonia aloha ianao fa izao ihany ange no hahasahirana antsika ka raha torana eo ianao vao miha hanahirana indray e! Izay ange dia nijanona e! Oay! Ary lena be mihitsy izany akanjonao izany. Midobodoboka be koa ny fonao. Aleo izao no atao ka! Alaina aloha ny tosi-drànao dia avy eo ianao mitsindrona. Dia avelao aho aloha hikarakara an'izay. Esory ny tananao fa za ange tsy ho aiza fa hikarakara tsindrona vetivety e. Kay! Oka fa kely sisa e! Kely sisa a! Tsy mitomany kosa fa zazakely aza tsindromina tsy mitomany ko! Zay! Zay dia matoria fa reraka be ianao. Tsy mahita tory aho ry Miaro a! Raha tsy voatantarako ny tohin'ilay tantara. Ka tohizo ary e! Rehefa reraka fotsiny dia mijanona. Eny e, dia angamba natory aho fa tsy nisy tsaroako intsony raha tsy. Ary mangatsiaka be aza izany. Hay drap kely ity sisa no irakofako. Lasa koa kay ilay matotoa teo akaikiko teo. Fa nankaiza daholo ary ny lambako teto e? Oay! Ary inona ry anjoron-trano ry? Zavatra lava be fotsifotsy. Toa mihetsika izy izany. Eny fa mihodina. Toa olona. Hay! Tiako akipy ny masoko marina. Nefa tena tsy mety mihitsy. Tsy mahetsika ny tanako. Mipararetra aho. Ary toa manatona ahy izany e! Tsia! Mifona re tompoko! Ary maninona ary aho tsy mety torana? Ah, aza mikitikitika re ianao e! Ah, mena toy ny rà ny masony. Mialà ianao any ka! Ary toa nanjavona tampoka izy teo. Ie, tena nanjavona mihitsy. Angoniko ny fara-heriko dia hihazakazaka ho any amin'ny efitry Miaro aho ka. Nefa toa toa tsy mahazaka azy izany tongotro izany. Andeha handady aho fa tsy maninona e. Ary avy aiza izany feo izany e? Andriamanitro, ampio aho e. Toa natanjaka tampoka aho. Ary aiza ny varavarana teo? Ty eto ka. Ary tsy mety mivoha koa nge izy izany e. Izay eny ka. Tena vao mainka maizina ny an-dalantsara. Aiza moa no misy an'i Miaro? Tena eo aoriako io indray ilay olona lava be marina. Tsy mahetsika intsony indray ny tongotro. Mavesatra be na dia dingana indray aza tsy vita akory. Tena tsy afako intsony aho nefa efa akaiky kely ilay izy. Ary inona koa izany mangatsiaka be voadonako izany e? Dia izao izaho eto am-pandriana izao indray. Fa tamin'izaho vao taitra voalohany aho dia mbola noheveriko fa ilay matotoa ihany ange ianao e! Ka izay no nanakopiako ny masoko. Oh, ka ry izay va efa tapitra ny ratsy e! Matoria amin'izay va fa miaro ity fa tsy matotoa intsony. Miaro a! Hum? Aza ilaozanao aho fa tena matahotra e! Amin'ny fomba ahoana moa no andaozako anao hivadi-po irery eto e? Za koa izany efa mba reraka mafy. Eeh. Akipio ny maso fa tsofiko ny labozia dia sao dia lazainao fa matotoa eto aho amin'ity t-shirt fotsy ity. Maraina sahady izany andro izany. Ndry! Toa i Sandy ity akaikiko ity? Lozako marina! Ahy tokoa moa? Za koa taitaitra. Henjana ireny tamin'ny alina ireny ka. Tena mbola rendrika be izy. Nandaitra tsara kosa aloha ilay tsindrona raha izao no fandehany e. Fa dia mahagaga ny toe-draharaha. Raha atao hoe nentin'ny tahotra fotsiny izy ka nanonofy ratsy, ahoana no nahatongavany teto am-baravarako? Ireny zavatra mihetsiketsika tamin'ny alina ireny, inona ny antony? Raha atao hoe mpamosavy indray no nanadala azy. Sarotra ihany aloha satria nohidiany tsara daholo ny varavarana fa tsy mivoha raha tsy izy no mamoha azy e. Dia tsy maintsy ny fisian'ny matotoa aza any. Matotoa izay tsy vitan'ny manana endrika sy feo fa manana nofo azo tsapain-tanana ihany koa. Ka inona fa tsy olona izany? Ny mahagaga ahy nefa dia izao. Efa ho enim-bolana izao no nandehanako nivezivezy taty nefa tsy nisy zavatra hafahafa niseho mihitsy afa-tsy ny mpamosavy sy ny vorondolo ary ny kary. Tamin'ny alina ireny rehetra ireny dia tsy nisy nihetsika fa ny matotoa no nampiseho ny fahaizany. Tena tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra haingana izao sao dia ny aina no manaraka ka. Za koa efa te hidina. Nefa atao ahoana ny famelan'i Sandy irery eto? Tsy hivadi-po eo indray io raha taitra ka tsy mahita olona eo. Raha ny tena marina ange Radoko dia izao ny fandehany e. Mety efa mba renao angamba fa hoe tsy tia vahiny vehivavy ity tanàna ity. Izay indrindra. Ny tena marina anefa dia misy karazam-behivavy tsy tiany tany aloha tany araka ny tantara. Dia nisy andriana mivady nalaza be izay ary nonina teto. Nanan-karena be mihitsy ry zareo ireo ary nanana andevo be dia be nanompo azy. Indray mandeha nisy vahiny nandalo izay, nivarotra andevo vavy iray tamin-dry zareo. Tena tsara tarehy mihitsy io andevovavy io fa ny volony hono an, lava sady tsotra fa tsy mba takan'ny volon-kintan'ny mponina eto ity, ny orony maranidranitra fa tsy petaka ary ny masony mangamanga fa tsy takan'ny an'ny olona rehetra. Tsy hoe manapa-teny aloha Andriamatoa fa tsy hitako mihitsy izay ifandraisan'izany resaka izany tamin'ny matotoa niseho tamin'ny vadiko alina. Hum. Raha tsy hoe angaha ny fitovitovizan'izany endrika faritanao izany aminy? Ah, izay indrindra aloha e! Fa henoy aloha ny tohiny e! Hum. Vokatr'izany hatsarana miavaka tamin'ilay tovovavy izany an, dia hatramin'ny andriambavy avy no lasa nialona satria lasa miresaka ny olona hoe ilay tovovavy, ilay vehivavy io no tsara tarehy indrindra teto an-tanàna. Dia lasa zary fitenin'ny olona ary hatramin'izao ny hoe lava, maranidranitra, mangamanga fa tahaka an'izany ny filazan-dry zareo ny hatsaran'ilay tovovavy. Dia lasa raiki-pitia tamin'io tovovavy io ny andriandahy taty aoriana ka. Hatezerana hozy ianao nen'ny andriambavy. Dia nihenjana ny tady tamin'izy roa tonta. Farany an, nangataka nangataka tamin'ny andriana ilay tovovavy hoe vonoy io andriambavy io. Le le andevo indray zany nangataka ny hamonoana ny andriambavy. Nanaiky ny mpanjaka ka tsy ela dia efa notanterahiny tokoa ny vonoiny le mpanjaka vavy. Hum! Inona hozy ianao? Nanangatry le mpanjaka vavy dia nampijalijaliany isan'alina isan'alina ilay nisolo toerana azy, rafivaviny. Nivadi-po ilay tovovavy dia lasa adala, ary farany aza maty mihitsy. Mbola tsy ampy an'ilay andriambavy anefa izany fa isaky ny mahita vehivavy manana an'ireo soratr'endrika ireo izy dia manampatra ohatran'izany foana. Tsy mino an'izany teninao izany mihitsy ary ingahy Rasely satria sarotra ny hanaporofoana ara-tsiansa ny maty dia mbola hitsangana indray ve e? Ary hanana nofo sy ra azo tsapain-tanana toy ny olombelona? Ka izany tsy finoanao izany indrindra no tsy nilazanay teto an-tanàna ny marina omaly, na dia efa fantatry ny rehetra aza fa hisy loza hihatra aman'aina amin'ny vadinao omaly alina. Eny e! Na niseho tokoa aza izany omaly, Hitanao? tsy afaka. Sarotra amiko mihitsy ny hino ny tantara e! Raha izaho anefa no amin'ny toeranao Radoko a! Izay indrindra. Na izany na tsy izany aloha, inona tokoa moa ry ingahy Rasely no tokony hataonay e? Aterina any Antananarivo izany sa dia androany? Ah, zao e, hatramin'izay dia mbola. Ka izany tsy finoanao izany indrindra no tsy nilazanay teto an-tanàna ny marina omaly, na dia efa fantatry ny rehetra aza fa hisy loza hihatra aman'aina amin'ny vadinao omaly alina. Eny e, na niseho tokoa aza izany omaly, Hitanao? tsy afaka, sarotra amiko mihitsy ny hino ny tantara e. Raha izaho anefa no amin'ny toeranao Radoko a. Izay indrindra, na izany na tsy izany aloha, Inona tokoa moa ry ingahy Rasely no tokony hataonay e? Aterina any Antananarivo izany sa dia androany? Ah, zao e, hatramin'izay dia mbola tsy nisy ny ala maina izay nisehoan'ny andriambavy fa na maty na lasa adala, na arahan'ny lolona any amin'izay rehetra alehany rehetra any. Noho izany, ny fanaon'ny olona ety aloha dia mandeha maka ody faty eny amin'ireny mpiso mpisikidy malaza eto an-tanàna izy alohan'ny handehanana. Fa dia mbola asanao koa aloha ny anao Radoko e, asanao. Raharaha ty marina. Ho any amin'ny mpisikidy hoe? Nefa toa hentitra be ihany izato ingahy Rasely milaza an'izany. Inona re no. Fa tsy nisy ny ala maina izay nisehoan'ny andriambavy fa na maty na lasa adala, na arahan'ny lolona any amin'izay rehetra alehany rehetra any. Noho izany, ny fanaon'ny olona ety aloha dia mandeha maka ody faty eny amin'ireny mpiso mpisikidy malaza eto an-tanàna izy alohan'ny handehanana. Fa dia mbola asanao koa aloha ny anao Radoko e, asanao. Raharaha ty marina. Ho any amin'ny mpisikidy hoe? Nefa toa hentitra be ihany izato ingahy Rasely milaza an'izany. Ndao amin'izay ry Miary f'inona mbola ataonao eo a? Manoatra noho ireny vehivavy be kely ireny ity ianao. Eny re fa kely sisa fa ianao koa maimaika. Ohatran'ny famaizanao nakaty ihany izany ny famaizanao hiala tiako. Ka nahita zavatra nahaliana izany izao ka afa-po a! Aza manatsafa moa ry Miaro a! Hita fa zany ko! Tena mafy ange iny nanjo ahy alina e! Zany a! Fay a! Voalohany sady farany no mandehandeha amin'ny toerana toy itony. Aza atao an'izany kosa e! Ndao amin'izay re ry Miaro a! Eny hoa! Fa mbola misy inona ihany ary mbola hijanonanao eo? Maika hiala amin'ity tanàna ity nge aho e! Ka mandehana ary aloha alaivo ilay lamba nrakofako tamin'ny alina iny fa efa navaliko tao an-tongom-pandrianao daholo e! Aa! Ndao hiaraka fa za kosa aloha tsy handeha irery any e! Mandehana fa inona ary ity lasa kanosy ity? Fandrin'le tokoa ny blouson-any. Sady izay mivalona tsara mihitsy. Lamba kosa iretsy miparitaka amin'ny tany iretsy. Aleo entina fa tsy mbola ampiasaiko ireo amin'ny alina. Zay. Dia aleo midina amin'izay fa efa miandry izay Sandy. Nanahoana ry Miaro a? Tsisy naninona? Iza moa ny haninona eo e? Fa efa nampiriminao tao anaty fiara angaha ny entanao? Aa! Ohatray! Fa nankaiza tampoka teo? Nentinao niditra ve ilay izy sa tsia e? Tena nentiko teo mihitsy e! Fa nankaiza ary? Enao koa nge izany varindrina e! Fa aiza ary ny masonao no dia entana eo akaikinao ka tsy hitanao ny nanjavonany? Tena mahagaga indray izany! Nefa tsy nisy olona nandalo akory ange teo e! Tena nentiko marina e! Adinonao any ambony mihitsy izay fa ny sainao no efa lasa lavitra. Aa! Aleo re jereko any fa tonga dia hamarino tokoa hoe ny lasantsy sao dia tokony ampiana. Hum! Tena tsy ato intsony mihitsy. Teto ilay izy no napetraka. Fa nataon'i Kiala kely iny aiza ary? Tsy maintsy jerena indray aloha izany ny eran'ny trano ka inona moa? Nefa tsy ato an-dalantsara koa. Fff. Atsy amin'ny ilany atsy izany sisa fa rehefa tsy ao dia nanjavona. Andrey kiaky io! Tena io ambony fandriana io tokoa. Nefa dia vao teo aho niditra tato, tsy nahita n'inon'inona. Tena mino aho. Izay vao tena mino fa misy matotoa ato. Ary tiany hijanona ato Sandy. Amin'izay mba vonoiny matoa nosintominy tamin'ny tanany sady entana efa any an-tokotany koa ve mbola entina miverina aty e? Dia mety ho tena marina tokoa izany hoe tsy maintsy misy loza hanjo an'i Sandy raha tsy mankany amin'ny mpisikidy izay alohan'ny handehanana. Tsia! Zay fa maka aina tsara aloha ianao ry Sandy a! Tonga eo isa-maraina koa ny dimby hanara-maso ny fahasalamanao. Dia alamino tsara fotsiny ny saina. Dia any daholo izay fanafody asainao hanina, ary tsarovy fa efa aty Antananarivo ianao izao a, ka tsy misy atahorana intsony. Ny amin'ny hoe hiasa indray, aza maika amin'izany fa ny fahasalamanao eritreretina. Izaho angaha moa miaro marary ka? Tsy tena marary ianao fa ny sainao no reraka e! Ary ny tenanao mahia. Ka izany no niangaviako an'i Dimby hijerijery anao fa tsy inona akory. Dia handeha izany ianao izao? Handeha aho fa afaka tapa-bolana. Hafainganiko araka izay azo atao re ny diako any fa aza matahotra ianao e! Aza mankany intsony re ry Miaro a! Inona? Izany hoa, maty any ange ianao e! Tsy misy maninona ahy izany re any e! Sady le hevitra amin'le teziko ange no tena alehako any e! Efa nifidy an'io lohahevitra io aho mantsy ka tsy afaka hiova intsony. Ho hitanao eo tsara re fa fahombiazana be ny antsika amin'io e! Famosaviana sy fitsaboana. Humm, ny encadreur-ko aza tena liana be mihitsy ko. Ka sao dia ny aina no anefako? Tsy misy an'izany aina manefa izany re ry Sandy a! Veloma aloha dia mirary fahasalamana a! Tonga soa ianao anaka. Sandy ingahy dia efa minoanana mihitsy hoe maty hono ianao hoe novolon'ny lolo hoe hum sy ny sisa e. Tsy haiko Tena intsony. tsy vita ilay izy ry mama. Fa ahoana? Za nefa tsy te hiverimberina any intsony ka dia naleoko novitaina vao nody. Fa reraka be nge ny fijeriko an'i mama izany e! Marary angaha sa? Humm, tsy izany loatra re fa ny afitsiky Sandy ange no tena mahakely ny aiko toy izao e! An? Fa naninona izy? Marary izy e! Tsy ohatran'ny tamin'ny anao taty farany iny mihitsy fa tena humm, tsy haiko mazava ny milaza azy. Angamba aretina hafahafa mihitsy rehefa tena nodinihina ka. Aretin'inona? Ary angaha ilay namako iny tsy nandalondalo nijery azy taty akory? Aa, tonga teo foana izy aloha e! Sady nanindrona izy no nanome fanafody. Dia nohaniny daholo ireny nefa hum, miolona lasa adaladala kely mihitsy ange ny zanako any ry Miaro e! Aza hitako ka toy an'ilay tantara maizina indray izany. Fa aiza aloha izy e? Tsy haiko fa lasa any amin'ny namany any angamba hono ka. Oh ry mama a! Olona marary izany ve dia avelanao hivoaka irery any e? Ka izy ange ry Miaro tsy maninona mihitsy amin'ny atoandro e! Amin'ny alina foana izy vao manondrana. Marina hoe? Hum. Loza izany marina. Aza hitako. Aza hitako. Aza hitako anie izany. Fa ahoana aloha ny fisehon'ny aretina e? Hum, hafahafa e. Tamin'ilay alina voalohany nahatongavany taty izy dia efa nanondrana. Hum. Efa natory kelikely aho tamin'izay dia rendremana mihitsy aza. Niala avy any izy nihazakazaka ohatran'ireny enjehin'inona ireny. Tonga dia nisisika teo am-pandriana avy eo dia nitantara fa nisy an'izany olona lava be miakanjo fotsy izany hono mijoro eo amin'ny varavarana sady mihetsiketsika sady mampitahotra azy. Marina ve? Hum, dia avy eo dia nisokatra azy hono ny varavarankely dia nihazakazaka naka aty amiko izy. Sao dia mba tsy nihidy kosa ary ny varavarankely tamin'izany e? Ary sao dia ny rideau fotsifotsy nihetsehan'ny rivotra kosa ary no lazainy fa olona mihetsika mampitahotra azy? Hum, tsy hay intsony e. Mety izany tokoa angamba nefa nefa dia lazainy ange fa rehefa alina hono ny andro ka mandeha irery ato an-trano izy an, dia ny mankany mankany an-dakozia fotsiny aza dia misy izany zavatra maintimainty izany manaraka azy avy ao aoriana e. Izay indray angamba mety ho ny aliny mihitsy no hitany satria mazava be ange ny jironareo ato an-trano e. Na koa noho izy matahotra dia ohatran'ny mahita fotsiny tsotra izao e. Hum, tsy fantako intsony hoa e. Indray mandeha ange izy an, izy irery no tato an-trano. Hum. Dia hitanao fa nolazainy hono fa rehefa mandeha any amin'ny lalantsara izy dia misy an'izany vehivavy izany hono an, manantona an'azy. Dia torana teo ny anao vavy. Gaga ary aho fa efa hay fa nitsirara teo amin'ny lalantsara ny hitako. Vehivavy ohatran'inona izany ry mama? Hum, tsy tadidiny hono fa tonga dia torana izy ka. Misy izany tanana mangatsiaka misafa azy izany hono ao amin'ny douche izany. Dia ny tanana akanjony an, misy misintona raha mivoaka avy tao izy. Oh ry mama a! Loza ange izany raha tena marina e! Ary tsy izany ihany ange fa be da be e! Maro. Inona koa? Amin'ny alina koa hono an, dia misy mahazo an'izany hoe manofy ratsy na koa hoe mika tampoka fotsiny tsotra izao izy. Ary dia saika isak'alina ange no miseho izany e! Dia mihomehimehy fotsiny aloha dia tsy ferana izany. Mihomehy irery? Eny e! Izay iray ataony isak'alina na mihomehy na mika, nefa rehefa anontaniana izy avy eo dia tsy manofy hono. Izany foana ange no mampitsamboatra amin'izany ka dia izao reraka izao satria miaka-midina ny tosi-drako hainao ihany e! Ka i mama kosa ange izany no andraiky marary miaraka aminy e! Izay indrindra aloha e! Izy anefa ange tsy mety matory irery intsony e! Ataoko ahoana ary? Izany rehetra izany ary no mahatonga ohatran'ny adaladala mihitsy. Ary ny fony aza araka ny tenin'ny dokotera Dimby dia efa miharatsy mihitsy hono satria taitaitra lava izy. Tsy mahagaga aloha raha ny amin'izany e! Hivadi-po lava isak'izay mihetsika izao kosa ve moa tsisy fiantraikany amin'ny fony farany? Ka mba hanala fahasahiranana anao ary dia maninona moa raha hiditra hopitaly izy e? Sady any izy voaara-maso tsara. Tch! Fa raha izay tsy tia hopitaly ange sandy ry Miaro e! Dia araka ny tenin'ny dokotera Dimy dia sao dia vao maika hono ny hampitahotra azy ary hanimba ny sainy mihitsy ny fahitana dokotera sy ny mpiasan'ny hopitaly, indrindra rehefa mahita an'ireny miakanjo fotsy ireny. Marina aloha izany e! Ary toa mangina be nge isany izany e! Tsy mahafaly anao angaha ny mahita ahy? Mahafaly ka! Tena mahafaly mihitsy. Ka inona ary mampitomany an'izany? Sa ranomasom-pifaliana? Natahoranao tena ho faty tokoa aho e? Aa, misy zavatra tsy fantatro ry Miaro ny momba ahy. Eny e, efa reko tamin'i Mama daholo aloha ny nahazo anao. An? Hum, efa reko. Dia notantarainy taminao ve hoe... Hoe ahoana e? Tsia an! Mbola tsy notantarainy taminao matoa mbola toy izao ny fihetsikao e. Fa misy inona anefa e? Matahotra aho ry Miaro a! Tena matahotra aho. Fa sao dia misaraka isika raha fantatrao izany zavatra izany. Nefa tsy maintsy fantatrao ihany ange na ho ela na ho haingana e! Fa inona no nataonao e? Lazao amiko. Sady tsy matoky ny fitiavako anao ve ianao? Ka zavatra henjana be ange tsinona ilay izy ry Miaro e! Zavatra tsy azon'ny saina ekena mihitsy amin'ny maha mpivavaka be anao. Amin'ny maha mpivavaka be ahy? Ha! Ay! Azoko. Izany hoe nisy olona niaraka taminao nandritra ny fotoana tsy naha-teo ahy? Indimby? Aa! Izay kosa ve dia hahavita an'izany e! Sady indimby ve? He! Iza no mahalalako? Fantatro tsara fa raha tsy misy nenenina nampisaraka antsika, raha tsy toe-javatra toy izany ko! Izay ihany aloha no aoka ho fantatrao fa tsy azoko ekena kosa aloha sady tsy haiko andiferana rahateo. Marina ve? Dia ny sisa izany tena tsy maninona an? Ny sisan'izay tsy maninona. Ka lazao moa fa ianao koa ange be filaza e! Misy devoly ange za ry Miaro e! Inona? Misy devoly hoa za. Tena marina ange izany e. Iza no nilaza anao an'izany? Izany ny tenin'ilay mpiandry nataon'i Mamy e. Dia efa nesorina ange ilay izy fa tsy mety afaka Tsy e. misy an'izany ry Sandy a! Matahotra fotsiny ianao fa tsy misy an'izany. Dia efa nanantona an'i Pasitera koa angaha izay e. Dia izany foana no lazainy. Ambonin'izay dia efa malaza be ao am-piangonana be mihitsy izany resaka izany. Sy ny hoe tsy mety misy afaka manala an'ilay izy hono. Dia hatakatahan'ny olona ange izaho e. Very ary miaro a. Tena tsy misy hevitra intsony ny amiko e. Dia mbola hilaozanao koa ve izaho e? Iza anefa no milaza aminao fa hisaraka tsika e? Ary tsy misy an'izany hoa aminao. Ho sitrana ianao fa alamino fotsiny aloha ny saina. Tsy izaho mihitsy aloha no handao anao amin'izay zavatra tsy marim-pototra toy izany fa aza manahy foana ianao. Ary ho porofoko aminao daholo izany fa omeo fotoana aho. Ny tahotra fotsiny no ahitanao zavatra hafahafa toy izany. Ka mila vahaolana haingana ange ilay izy ry Miaro e! Vahaolana haingana mihitsy fa mama koa izao efa manomboka marary mihitsy noho ny amiko. Dia sao dia lazain'ny olona fa nipitihan'ny devoliko eo koa mama ka! Maninona anefa raha matory aty aminay ianao manomboka anio e? Tsy azo atao re izany ry Sandy a! Sao dia vao mainka hidiran'i Satana eo tokoa isika? Ka tsy hitako ange e! Tsy azo atao hoa! Tsy hitako intsony marina e! Ny zavatra azoko antoka anefa dia tsy milamina mihitsy aho raha tsy eo anilanao. Satria ohatry ny misy zavatra milaza amiko fa tsy haharo ahy mihitsy raha i Mamy e, amin'ny maha vehivavy azy. Raha mba teo koa mantsy Dada dia. Oka re e! Efa zao. Misy vahaolana mety ho tianao tokoa ity nefa mangina aloha fa za tsy afa-miresaka amin'ny olona mitomany. Eny ary e! Fa haingana aho. Ento ary ny teninao e! Zao re ny soso-kevitro e! Efa niresahako tamin'i mama dia nanaiky izy fa ianao no tompon'ny teny farany. Fa hono ary Miaro, fa oviana marina ianao ity no tonga no dia efa naharesaka zavatra betsaka ianao sy mama e? Tamin'ny maraina tamin'ny sivy aho no nigadona teto. Mbola tsy tany an-trano akory aza anie aho ange dia ny hahita anao no nahamaika ahy. Fa izao. Ahoana ry Miaro? Araka ny efa voadinika dia amin'ny faran'ny taona no atao ny raharahantsika. Dia ahemotra izany satria hoe marary aho? Tsy ahemotra fa aroso ary ko. Ny fahasalamanao ange no jereko amin'izany e. Fa i Miaro ve aloha mino fa tena tsy misy devoly izany aho e? Efa hoe tsy misy an'izany ka mbola inona indray ary? Ianao marina tsy manatri-maso ny zavatra manjo ahy dia samy milaza an'izany. Jereo tsara fa ho alina izao ny andro an, dia ho avy indray ilay zavatra. Aza mandeha ange Miaro dia ho hitanao e. Mihorohoro mihitsy ange za zany ry Miaro e! Ny resatsika aloha banjinina fa inona ary ity? Ka na dia aroso aza ange ny fanambadiantsika mbola ho ela izany e! Afaka iray volana farafahaingany. Androany aho izao no matahotra dia rahampitso koa. Afaka iray volana izany ange ry Miaro mety efa tsy velona intsony aho e! Aza miteniteny foana ry Sandy fa ataontsika izay mety a! Rahampitso ihany isika dia mankany amin'ny firaisana sy any amin'ny pasitera, ny amin'ny hanaovana ny fisoratana sy ny fanamasinana faran'izay haingana. Ny fanasana ny olona hisakafo kosa dia atambatra amin'ny tezoko amin'ny volana novambra na desambra. Amin'izay koa tsy mandany vola e! Dia ahoana ny hilazana ny olona an'izany e? Dia mbola vao hiandry ny karatra fanasana ho vita koa izany e? Vetivety re izany e! Amin'ny herinandro toy izao aza ange aho efa mety mipetraka aty e! Herinandro? Hum. Tsy afaka hieritreritra ny amin'ny herinandro re za ry Miaro a! Ny anio alina izao no tokony jerena. Fa maninona aloha raha alefa aty ilay zandrinareo sarin-dahy be iny hiaro ahy e? Ka ireny ve tsy anisan'ny mino anao hoe misy devoly e? Ka ireny koa ve dia hanaiky haka aty e? Sady hiaro anao amin'inona anefa? Oay! Dia ahoana tokoa raha tsy mety manamasina ny fanambadiantsika Pasitera e? Ary naninona tampoka teo koa izany jiro izany e? Njay ary fa manomboka ilay izy ry Miaro a! Tsy efa miteny moa za? Za foana no lazainareo fa manao eritreritra nefa Izao iaraha mahita tsara izao ilay izy. Mangina aloha ianao. Henoy fa mihetsiketsika be daholo ange ny zavatra rehetra e. Marina tokoa izany. Matahotra ary Miaro a! Hum. Io ary ny matotoa anao. Io amin'ny varavarana io. Tena, tena izy mihitsy io. Iny fa manatona. Iny fa mana manantona antsika. Fa i Sandy ity ve maninona e? Marina mihitsy kay ny fanahiako fa zavatra tsy misy dikany toy izany no lazainao fa asan'i Matotoa. Ary aiza tazomina mafy toy io aho fa rideau ange io ry Sandy e! Vava rivotra be ato ka tsofin'ny rivotra izy hikopaka akaty amintsika. Dia ohatran'ny hoe olona manantona mihitsy. Ny zavatra mihetsiketsika sy mikapokapoka kosa dia vokatry ny rivotra mitsoka ihany. Ary mahagaga ahy hoe efa firy volana nipetrahanao tato amin'ity trano ity nefa tsy nahamarihanao an'izany. Henoy ange fa tsy misy zavatra mavesatra mihetsika amin'ny toerany mihitsy e! Kay! Ary inona ary izany zavatra izany aminao e? Aleo hoe arehitra ny jiro. Dia tsy mba matahotra mihitsy ve ianao ity ry Miaro a? Izay. Izay efa hitako ka. Jerenao tsara koa fa ity fanampiana jiro ity miepaepa tsy mipetraka tsara. Izany no antony mampipika ho azy ny jiro fa tsy matotoa velively. Ah. Hitanao fa ny seza mihitsy koa izao no nianjera? Nefa seza mavesa-be io. Dia mbola ahoana koa izao ny fanazavanao an'io ka? Fa ny herin'ny rivotra ihany re ry Sandy fa inona indray ary a? Aa ka! Andraso ary Miaro fa aza ilaozanao a! Fa inona ihany ary mbola mampitahotra anao? Efa hita izao fa zavatra tsy misy Tsiry dikany. Miaro a! Na mino ianao na tsy mino a, za koa nge tsy te hino nefa mahita e! Ary ny tena mahasosotra dia zao rery foana no isehoany. Nakato amin'ny douche aho zao a, dia efa intelony nisy nisafo ny tarehako. Ka haingana ary ianao ka! Zay ary fa vita e! Dia etsy aloha fa pieko ny jiro. Oay! Fa inona koa izany? Zay ary ny anao. Nisy zavatra nangatsiaka be nisafo ny tarehako. Ka inona no mampianaina fa tsy ndao handositra e? Hum, aleo mihitsy aloha averina arehitra ny jiro ka. Sahasaha maty mihitsy ianao ity ry Miaro a! Hitanao amin'izany va ity tapaka rideau plastika mikirazorazo ity no misafo ny lohantsika rehefa tsofin'ny rivotra ka mandalo eo amin'ny varavarana isika? Ah. Ianao no tratran'izany matetika satria ianao rahateo matahotra. Ary i Mama kosa tsy voan'io satria izy fohy. Tena marina izany ry Miaro a! Ary maninona koa no mbola ajanona eo e? Ny sasany aza efa tsy hita izay hanaovana azy. Mampivadi-po olona fotsiny ko. Hum. Izay anie dia miala e. Ary andao amin'izay andeha fa tsy misy matotoa izany intsony re ato amin'ny dosy e. Fa misy inona indray e? Azoko tsara mihitsy ny nahazo an'i Mama. Mandre anao mika toy izany isaky ny mihetsika. Raha bevoka aloha ianao ity dia efa impolo afa-jaza angamba. Zara aza ianao tsy nianjera teo indray. Fa inona? Misy inona? Mandehana ange ianao amin'ny lalantsara ao e! Misy vehivavy manao peignoir fotsy manatona anao ao dia jereo ange e! Hum, aza mikoropaka moa ry chérie a! Andao tokoa aloha jerena. Oadray! Eh, iny tokoa fa misy olona manantona. Fa Fa ahoana e? Avia ianao aty. Hay ny varavaran'ny salon no tsy mikatona tsara ka tazana eo ilay fitaratra be amin'ny rindrina. Zany ve? Ka raha manantona isika dia ohatran'ny misy olona manantona antsika koa. Izay tsy iza fa ny sarintsika ihany. Andrekako! Za efa ohatry ny inona mihitsy ko. I Sandy sy ny peignoir fotsy marina. Fa nankaiza ilay zavatra teto e? Dia lazao indray fa nalain'i Matotoa. Ka teto mihitsy ange ilay nambatrahako azy e! Tena tsy diso mihitsy ny fitadidiako. Fa zavatra inona anefa izany e? Ilay taratasy hoe ampitondraina ho an'i Mama f'iny indray e! Zandry a! Ahoana e? Ary maninona ary nijery an'i toy izao fotsiny e? Tena ratsy be ange izany fanadinoanao izany e! Ianao ihany ange no namehy an'ity talohan'ny nandehanantsika ka eo indray no tsy. Marina ve? Tena tsaroako mihitsy ka! Ka mino aho fa nataonao tsara pirina daholo izao ireny zavatra lazainao fa very ireny. F'izao ve dia adala ny miaro e! Tsy adala akory ianao fa izany no marina e! Jereo tsara izao fa. Mipoipoitra ho azy eny ihany izeny ireny zavatra rehetra rehetra ireny. Raha marina izany dia mino an'izay aho fa tsy misy matotoa ato amin'ity trano ity e! Ary angaha moa le tananao nisy nisintona tao amin'ny WC omaly iny tsy tsaroanao ka? Tena marina izany. Zay dia mino koa. Inona koa fa le fantsika nipoitra eo amin'ny tolanam-baravarana io no nandrirotra ny tanan'akanjonao. Izany ve? Ee. Ianao rahateo moa mikoropaka foana isaky ny makaoka dia tsy nahatsikaritra an'izany. Mandehana ange jereo fa mbola navelako ao mihitsy le tataky ny lobaka ao e. Marina hoe. Tonga soa ry mama a! Ie, misaotra indrindra retsy e! Ndry! Tena nahazo aina be mihitsy nge ndry e! Niova mihitsy a! Ie e! Ka miadana am-panambadiana ko! Zany a! I Sandy kosa aloha zao efa salama tsara mihitsy ka! Tsy adaladala kely intsony re izy e! Andray! Ay! Fa tena lasa adalana manongo indray izy re ry mama ka! Avelao re tsy izy e! Za aza nge no tena miteny hoe adaladala kely mihitsy ndry e! Fa ahoana kosa e? Hita fa raha misy kely foana dia lasa adalako. Soa aloha fa tonga ara-potoana ny magicien. Dedaka! Ndry, fa tena tazo-pitia tokoa ve ky ny nahazo an-dry ny matoa ndry nanambady dia sitrana? Mama kosa e! Aa, tsy ilaozanareo misangy fotsiny eo aloha fa zao, manao ahoana aloha izany lolo ato izany e? Za moa efa niasa, niantso mpiandry dia araka ny lazaiko hoe matoa milamindamina toy izao ny fiainana. Za no nisandy a! Miaro re ny nanala azy tato ry mama a! Ary toa ilaozanareo mimehy fotsiny ary. Dia sanatria ve rankizy dia mitsikanika lava ohatr'izao ny fiainanareo ato an-tokantrano? Hmm, za aloha milaza eto fa tsy afaka mipetraka amina trano misy lolo mihitsy a. Zarako aza tsy mbola niseho tamiko mihitsy izany. Ka efa hoe miaro aho ny nandroaka azy fa mama koa. Hay mpiandry koa izany ity zanako lahy ity a. Laingany re izany ry mama fa sady tsy misy lolo izany koa ange ato e. Ny tahotra fotsiny no nahatonga an'i Sandy nahita sampona toy ireny. Io izy hanamarina an'izany. Marina izany ry mama. Ee. Efa voaporofonay daholo fa fifanandrifian-javatra daholo ireny rehetra ireny e. Zavatra tsy misy dikany no lazaiko fa lolo manaraka ahy. Zay mihitsy. Ka tsy mino sy matotoa izany nareo amin'izao? Izany tokoa ry Miaro a! Dia ahoana fotsiny izany ireny tany atsy taza-maso ireny? Ireny tokoa nge mbola tsy voazavanao fa adinonao fotsiny e! Izao re no izy e! Ny matotoa na lolo na angatra dia mety hisy tokoa amin'ny toerana izay lazain'ny olona fa misy azy. Ohatra hoe tany amin'ilay toerana nalehanareo? Ohatra hoe tamin'iny. Na izany na tsy izany anefa dia tsy azo lavina fa ny tahotra dia nahatonga ny olona hahita toe-javatra hafahafa araka ny filazany. Nefa tsinontsinona akory rehefa tena dinihana. Rehefa matahotra mantsy ny olona dia mino sy toa miandry ny hisehoan'ny toe-javatra atahorany e. Ny eritreritra no mandeha aloha amin'io ka dia ohatran'ny tena mahita tokoa. Fa raha raisintsika kosa ilay hoe arahan-dolo sy ny sisa, ilay nolazain'ny mponina tany Antsitazamaso dia toy izao ny fanazavako azy. Inona aloha ilay sisa e? Hay tokoa moa mbola tsy nitantaranay amin'i mama. Aa. Izao re ry mama, talohan'ny nodianay sy Sandy taty dia nolazain'ny olona izahay hoe Tsy maintsy misy loza hanjo an'i Sandy hono. Oay. Hum, toy ny fisehoan'ilay matotoa tamin'iny ihany izany. Ka na maty na lasa adala na arahan-dolo izy. Ka mba hialana amin'izany dia tsy maintsy manatona mpisikidy izahay. Hay izany nareo dia nanatona mpisikidy mihitsy e? Tsy nanao izany re izay ry mama a. Za efa saika nandeha ihany noho ny tahotra fa tsy navelan'i Miaro e. Io re ry izy mianaka ny finoana ihany no mitondra an'io a. Ohatra izao hoe ny marary matetika rehefa ny sainy no voavoatra dia vetivety izy dia sitrana. Toy izany koa rehefa matahotra mafy ny olona hoe arahan-dolo ary mino an'izany dia mety ho faty mihitsy. Neny Sandrine ange ka saika efa rasa ratsy mihitsy raha nisy kely e. Ka tsy azoko ihany ange izany e! Misy ary ve ilay matotoa sa tsy misy? Misy ry mama a! Misy ny matotoa fa nijanona tany Antsitazamaso fa tsy nanaraka ahy aty e! Sa tsy izany ry Miaro? Izany aloha no finoako e! Ka ny tsoa-kevitra izany dia izao e! Aza manindroa manintelo intsony mankany amin'io tanàna io. Aiza kosa re e! Za anefa izao mihevitra hoe rehefa vita ny teziko dia mba miara-mitsangantsangana kely any indray isika. Sady betsaka ange ny zavatra mahaliana mbola tsy hitan'i Sandy any e! Mandeha any ianao rery e! Antsy taza-maso. Indray miseho nosoratan'i Rabemila Nomena. Rondro sy Lanto ary Ida, miaraka amin'i Régis sy Arliva no hamelona ny tantara. Jean Jacques Randrianarivony no nikajy ny sehatra teknika, Anjariliva no nanatona.